Nareo mpitondra fa soatoavina kristiana no mba nilazana azy hoe judo-chrétienne, tradition judo-chrétienne fa ny tena marina kristiana. Fa zao vao manomboka miala amin'izay. Fa tsy maha tsy mampatahotra antsika izany fa hoe aiza izany tsika misy ny ankohonana fitaovana ampiasain'Andriamanitra hitory ny filazantsara hiaina amin'ny soatoavina amin'ny fiainana manjavozavo ohatr'izao. Ny hamaranako azy, hay ve ny ankohonana kristiana misionera e? Manana mission isika. Ny antsika izao nge be dia be zavatra mety hiova e! Angamba tsy hanova zavatra betsaka isika fa sitrak'Andriamanitra izany. Izay no maranako azy. Aiza i Antsa? Tonga dia tonon-kiram-bavaka izany sady fisaorana no ataon'ny sakafo ihany koa. Fandraisana dia misakafo rehefa ratsy. Tsaroana ity izao andininy voalohany sy ny fahadimy. Dia tsy fipetrapetrahana ihany dia lasa isika misakafo. Faharoapolo andininy voalohany sy fahadimy sy ny farany izany.